dia mbola manamafy izahay ny fampiononana any fianakaviana rehetra izay namoy havana tamin'izao tranga izao. Dia eto ihany koa dia mbola manamafy ihany koa ny fankahirezana andreo izay mbola ao an-dalam-pitsabony. Dia eto ihany koa amin'izao tranga izay ataontsika hoe tena loza be izao satria dia namoizana ain'olona maro dia mankahiry ihany koa ny mpitsabo izay ao anatin'izay ady mafy izay satria tsy mora ny tranga tahaka an'izao. Ankoatran'izay ihany koa dia vao nisy an'izao tranga izao dia tonga maro moa ianareo androany dia ankasitrahana ianareo rehetra mpanao gazety napita an'izao vaovao izao. Ny zavatra isan'ny dingana nataontsika koa tao anatin'izao ny zavatra ny tranga izao dia niezaka zany ny tetonivo ny gouvernement tao anatin'ny fiaraha-miasa rehetra nanome vaovao tsy tapaka atsika amin'ny fotoana rehetra, nanome vaovao indrindrandrindra ny atotanisa. Dia eto ihany koa dia mbola manamafy an'izay fiaraha-miasa sy fangatahana fiaraha-miasa amintsika rehetra mba aokare mba le tena vaovao ofisialy marina no tokony avoakatsika amin'ny fantsona rehetra. Aina no resaka eto ka dia isorana isika rehetra satria dia manomboka tamin'ny dimy le fety dia izay tonga lolo dia tao mbola tsisy minina dia zany tena le tokony anniversaire hoe so dia afaka fonsenao nefa zala samy torizina be fotsiny dia ndanao izy izy maka ny an-dakozia dia maka tany izay maka tafangaresana sy dia nanomboka asotry dia sady niandro mpandeakama dia tonga le mpandeakama dia efa nanomboka amin'izay le fety dia ny sakafo self service dia ny sakafo amin'izay zany izay dia za moa efa tafiditra voalo tao anatin'le alcool dia tsy dia tia sakafo tsony dia tsy sakafo dia fa le mpandeakama fanankiray ny sakafo be dia ry mbola tsisy sampamma teo fa nisy fa tamin'ny telo ngamba raha tsy diso zay koa efa tamin'ny telo tany ngamba dia nisy bany anankiray naraty dia nivakiana tamin'ny taksina katy dia tsy tonga taty kory nisy dia maty sazao sy ny zavatra mafy dia nisy donao tao fa zasy nina fa ny gâteau aloha zany ina ny sakafo maniko salade de pâte dia sambosa dia mini burger dia masikita dia pakopaka. Tsara ny manamarika fa ireo signy rehetra na ireo ampy-tsakafo rehetra tratra na teo anivon'ilay trano fandraisana lanonana na teo anivon'ilay tokantrano nanao an'ilay fikarakarana sakafo dia efa vita prélèvement daholo ary efa lasa eo anivon'ny agence de contrôle de qualité des denrées alimentaires daholo miandry ny valan'izay fitsirian'izay tsika mialohan'ny amezana ny vaovao. Mihamaro ny ankizy ny tanora ny olombelona tsy manatsiny maty noho ny herisetra ny fiainana sy noho ny herisetra izay mpanao azy. Izay indray ny zavatra olazaiko aminareo androany manapahoriana ao amin'ny fiarahamonina akaiky ana dia ny namako izay niara-nianatra tamina nandritry ny taona maro ary namako ihany koa izay niara lehibe tamiko tamin'izany andro tany Madagasikara mifanakaiky ny fianakaviana izy ireo sy ny fianakavianay ary mifanakaiky ihany koa ny zazakely zany ao amin'ny fianakaviana io. Nandefa posta androany miangavy anareo izay mpanaraka hijeran'io poste io satria ao amin'ny poste io no misy ny faire-part na ny fampilazana ny fahoriana ho an'ny olona olazaiko. Nisy aniny fanapozinana tamina sakafo na sakafo lany daty iny no zavatra nitranga dia anisany maty tamin'ireo ny olona mpanaraka namanareo manaraka na ato ary ankizy izay fantatro amin'ny fiarahamonina.
mitondra fiononana feno amin'ireo ray aman-dreny aho sy ny zanany kely izay nandaony reniny tanora de tanora ary ihany koa ny ravaviny sy ny zandrany lahy engany mba ho salama ny zandrany lahy izay any amin'ny hôpitaly any amin'ny coma ihany koa nandritry ny fotoana iny tamin'ny 16 juin moa zany ny zavatra nitranga ka inandray zany ketsa za androany tompoko de malahelo satria misy zany ny fandraisana andraikitra mba iangaviana mba ho raisin'ireo mpandray andraikitra ankaiky ty fanambarako sy fangatahako ty de nataoko amin'ny anarako manokana zaho amareniny mahantrana sy ny fitiavako sy ny fitsonjovako ho an'ireo badokely sy ireo olona tsy manantsiny mandehandeha any. Inona no mety antony nahatonga an'iny intoxication alimentaire sévère iny na tsy fantatra aloha zany le izy na zay marina na famonona karazan'olona betsaka ny anina natao na empoisonnement volontaire. Fanontaniana anankiroa aloha no tokony hopetraka amin'ny ireo fianakaviana sy ho an'ireo zay mpanadiady zany. Raha ohatra ka tena hoe intoxication alimentaire zany iny dia ny zavatra nahafaty an'izy ireo mety ny voapozona tamin'ny ireo bakteria na ireo virus mahery vaika de zay no nahatonga an'izy ireo nodimandry nefa ny fanontaniana mipetraka foy ny fotoana nahafaty an'izy ireo raha niditra ny lanonana izy tao amin'ny 9 dia maty izy amin'ny 8 akaiky dia akaiky zany timing na zany fotoana niarany voany zany. Dia misy ihany koa ny fambara izay mandeha hoe nandoa reraka maso manjavona ary mararitratra ireo farany tratra tamin'io resak'io. Ny fanahina faharoa de mety ihany koa ve nisy olona napiasa drogue overdose ve tao amin'io fanasan'io ka nampiditra zavatra hafa tao anatiny ireo zavatra nanovana fety. Fanontaniana afaka apetraka daholo izany satria zany no anisan'ny mety antony nahatonga niny fahafatesana olona maro dia maro ary zaza tanora izy ireo. Fanontaniana azo apetraka ihany koa hoe inona marina zany no sakafo sy zava-pisotro naroso tao amin'ny fety io. Inona marina no sakafo sy zava-pisotro naroso tamin'io fety io. Ary iza no nanao na nitondra ny sakafo io. Raha ny vaovao farany de ohatrany hoe nodimandry ilay mpanao ny sakafo. Mila dia adina akaiky ity resaky ty satria tsy mazava ary ny tantara avela eny amin'ny media dia afaka metrahana fanontaniana ihany koa. Inona ny zavatra naninona no tao amin'io anniversaire an'io olona io. Izy aloha le olona zany nanao an'io fety na tsingerin-taona io satria ao zany le source an'le fanontaniana tokony mipetraka hoe iza io olona io izay olona nanasa ankizy be da be ary olona manandaza sy manana ny maha-izy azy daholo ny ankamaroan'ny ankizy io namako vo io dia anisan'izany olona manana ny maha-izy azy dia manana ny maha-izy azy ny fianakaviany. Fanontaniana target vers zareo zavatra nomanina ve le izy ary tamin'io fety io nanovana ny fanatanterahana ary inona koa ilay andro nitrangany lozy io. Le 16 décembre, le 16 juna, 12 juna na 16 juin nitrangany io zavatra io andro sabotsy io ho anareo izay mamaky ny volana malagasy sabotsy voalohany tamin'ny taorian'ny volana feno io asabotsy io. Betsaka zany ny fanontaniana tokony apetraka sy tokony fakapakana ary mila valiny mazava sy mahitsy. Afaka manontany ihany koa ianareo hoe moa ve efa nisy nanao nalefa ny faty na ny razana natao autopsie na toxicologique marina raha ohatra ka hoe zay le kan'le izy.
inona ny vokatry ny fitiliana zany rehefa nisy an'izay autopsie zay, nisy venipozina bakteria sa fanafody simika no zavatra tao. Ho anareo mpanaraka anahy, mila ianareo mila mijery tsara ianareo ny manodidina anareo, fa tsy fantatrareo itsony ny zavatra iananareo amin'izao fotoana zao. Tsy manana réflexion itsony ianareo iarovanareo ny tenanareo dia alao mipirina. Aloku nareo mipirina, tsy mandeha mamonjy fety, toy izay nareo voan'ny zavatra ohatran'izao. I Aurélie zao i tompoko vavy Aurélie zao vehivavy tia namany izy, vehivavy faly izy, vehivavy mitsikitsiky foana izy ary vehivavy manotrina ny hafa, zay ny nafatarako azy. Ary ny anniversaire ny anisan'ny fety mba tena tiany, mahafinaritra azy ny manome fanomezana ho an'ny izay manapety, ary tamin'izay zavatra zay zany ndrisy no nandozany an'ity tany ity, zay zavatra tena mampalahelo zany, ary tokony isika velona dia maka lesona sy mba tokony manao fanadiadiana mba tsy hiverenana zany tranga izany. Tokony mandray anjara ihany koa ianareo amin'ny fahasalamana, tokony mandray anjara ianareo amin'ny fijerena ny fahasalamany ireny toerana lanonana izay mandray vahiny reny. Tokony mandray anjara nareo hoe firy ny olona afaka avelanareo tsy misy polisy na mpiandry, fa tokony nareo zany mandray anjara akaiky fa fiainan'ny vahoaka novo ary olona olona tsy nanao nininy reny fa olona nandeha nanotrona fiarahamonina noho ny fetin'ny tsingeritaona. Ho anareo izay manaraka anahy ka ao Antananarivo any amin'ny faritra Mboamalaza iny, jerevo ny fera-paroko dia afaka ianareo mandeha mamangy sy mampahery ny fianakaviana voa n'io voana io. Zay fa veloma ho ketsa.